ampifaliana mandrakariva revana malala no azontsika miona toy zao indray anarahanareo azontsika miainy tenin'Andriamanitra ary indra koa afantarantsika ny sakafom-panameny tompontsika ny amofinaina anty amity ho aminareo ny fahasoavana sy fiadana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy amintsika izay nanotra ny tena noho ny fahotantsika anafanantsika amin'izao miarabelona ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'Andriamanitra raintsika. Amen. Sabotsy 9 aogosta 2022 ibanjenantsika no hevitra hoe mifampahery ny mpino andeha riavana idera sy akarazan'Andriamanitra isika. Jehovah ianao ny alofako aoka tsy menatra akory marak'izay aho fa Jehovah famarinanao aho atongolany amiko ny sofinao faingana monjy aho aoka ho vatolampy fiarovana mafy ianao sy batery fiarovana monjena faharambatoko sy batery fiarovana ho ahy ianao ary noho inaranao nitondranao sy hitarenao ahy anafaka ahy amin'ny fandrika arato izay nafenina mandrehana ahy ianao fa ianao ny fiarovana mafy ho ahy eo an-tananao natolotro ny fanahiko fa efa nanavitra ahy ianao Jehovah Andriamanitra ny fahamarinana. Amen. Oh,
hivavaka isika. Andriamanitro ny fanantenany ianao, mankalaza sy midera ary mahivonazy narinao masina izay. Tompo, mahatsiaro teny izay fampanota, ko mandohariko ianatsehanao, miaiko eo fahatsoanay, mamindrafo aminay ary mamela anderikay. Fa namasino, midira, manjaka ty anatinay amin'ny fianona ny teninao, mitondra famonjena, ka anomafisanay avaozanay amin'ny finoananao. Aminaran'i Jesosy Kristy tomponay novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny finainao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistila soratan'i Jakoba toko 5 manomboka ny 7 ka hatramin'ny 1:10. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary amin'izany dia marita tsara ry rahalahy, mandra-piavan'ny Tompo, indro mipiasa tany miandro voka-tsoa amin'ny tany, ka maharitra amin'izany mandra-pahazon'ny ranon'orana aloha sy aoriana. Maharita koa ianareo, mampireza ny fonareo, fefambia akaiky ny fiavian'ny Tompo. Aza mifampimonomonina ry rahalahy, fandrao helohany ianareo, indro mpitsara efa mitsangana eo alohan'ny varavarana. Ry rahalahiko, aoka mpaminany izay niteny tamin'ny anaran'ny Tompo, no alainareo fianarana ny fandefera-pahoriana sy ny faharetana. Indro ataontsika fa sambara izay efa naharitra, efa renareo ny faharetan'i Joba, ary efa hitanareo farany nataon'ny Tompo taminy, fa miantra indrindra ny Tompo sady be famindrampo. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana, dia ny fiadanana ilay Jesosy Kristy izay omeny ny mpino azy, ny mpanaradia azy, indrindra amin'ny alalan'ny teny izy omeny antsika. Mofinainao antsika anio ka noresika teo ny epistila soratan'i Jakoba toko 5:7 ka hatramin'ny 1:10 milaza ny toky ho an'ny kristianina azo pahoriana sy ny anatra samihafa. Eto dia voamarika fa ho avy indray ny Tompo, koa maharita miandro ny fiavian'ny Tompo. Maharita miandro ny fiavian'ny Tompo. Ny 7:7 meno anatin'ny faharetana sy ny fiaretana ny mpindriavana, misy ny fitsapana sy ny fahoriana, ary fanenjehana ny kristianina tamin'ny fotoan'andro. Miandro ny fiavian'i Jesosy Kristy handray azy amin'ny fifaliana sy ny fiadanana ny mpino. Voka-tsoa no tovozina ao amin'ny Tompo raha maharisika tahaka ny tatsaha miandry ny orana sy ny vokatra. Ho avy indray ny Tompo, ka marita miandry ny fitsaran'ny Tompo. Marita miandry ny fitsaran'ny Tompo, miandry ny mpitsara sy ny fitsarana marina ny mpino, ka miandry amin'ny fanantenana sy ny faharetana. Mafy ny fahorian'ny mpaminany tany aloha sy Joba izay anoharana ny fahorian'ny kristianina mba hareto. Ao anatin'ny faharetana sy ny fiaretana, miaraka amin'ny Kristy no andrombahana ny fandresena farany, mihazona ny fanekena ny mpino, ary tsy mivadibadikevitra, matoky eo anatrehan'ny Tompo Jesosy, ka manaiky eny sy mandaha ho tsia. Ho avy indray ny Tompo, sambara izay maharitra ao amin'ny Tompo. Mamindra fosy miantra ny mpino Jesosy ry havana, miara-mitondra amintsika ny fahoriana sy ny fisedrana izy, manjary zakantsika ny enta mavesatra, ny mafy sy ny zioga noho ny fandraisan'i Jesosy Kristy an-tanana amin'ny fiainantsika. Izy misoloterana antsika eo amin'ny hazo fijaliana, vokany misitraka amin'ny famelan-keloka sy ny fahavelomana isika ao amin'ny fiantrana sy ny famindrampon'i Jesosy Kristy. Ny kristianina sambatra dia mifandefitra, tsy mifampimonomonina, fa izany ny fandosirana ny fitsarana farany. Raha izany reva, saina izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Dia hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay milaza fa ho avy indray ny Tompo, koa mila maharitra miandro ny fiavian'ny Tompo sy ny fitsaran'ny Tompo, fa samara izay maharitra ao amin'ny Tompo. Tompo, mivavaka aminao izahay ny amin'ny hevitra rehetra entina mampandroso ny fiangonan'i Jesosy Kristy eo Madagasikara, ny amin'ny synody lehibe izay tanterahana any a Fort-Dauphin. Rehetra miarika izany ao anatin'izany fotoana toy izao, mameraka azy ireo ferom-pialan-tananao izahay. Mivavaka aminao koa izay Tompo, amin'ny tombony anjara sy ireo vahoakanao Andriamanitra hiatrika fampivahana ara-pitso. Tompo, manolo tena ho anao izahay, ary manavoa izany koa ka miaraka aminao amin'ny androm-piainay rehetra, dia tariny faharoan-tenanay ho anao amin'ny fiainana ny famonjena, dia ny teninao Andriamanitra nataonao anay. Tompo, tariny firenenay, iasaony nosinay, hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka anasanareo marary rehetra, ireo miandry fahadidiana, ireo vita fahadidiana hitombo fahasalamana, na ny amin'ny hopitaly izany, misy koa ny any tokantrano.
ampirezinao ireo manamanjo anoanareo mareo sokiola ihany ko ary andrenareo mahatra sy sahirana jovanareo ny piga tsara tao io ny asa sy ny fiazakazanay ny fianarana ny fikasana tsara rehetra mivavaka dia tao ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay le fantsangana tamaty ary nampiandrany koa ny vavaka manao hoe raha nay eo izay ny an-danitra ao masina anie anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra meo ny anio izy anina saza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha finoana revina ny izojana tongotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho an'ny havana rehetra iray finoana ny fiadanana sy ny fitiavana mba fitokina avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo ny fahasoavan'Andriamanitra ny omba izay rehetra ty an'i Jesosy Kristy tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy amen. An'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen.